Vaovao hafa tanteraka kosa indray, raha ny fanamarihana izay nentin'ny minisitry ny Jono sy ny harena anaty rano dia tokony ho voaloha ny volan'ireo fournisseur eo anivon'izany ministera izany ho an'ireo ara-dalàna no hanatanterahana izany fanapahan-kevitra izany, raha ny fanazavany. Ity resaka ity moa dia efa tamin'ny taon-dasa no nandeha be tokoa raha teo anivon'ny ministera no hasiana teny. Tsy ho voaloha 100% anefa ny volan'izy ireo, hoy hatrany ny fanazavan'ny minisitra. Fiheverako azy raha ohatra ka mivoaka io vola izay andrasana ao finance io dia heveriko fa izay tena fournisseur nanao ny asa ara-dalàna tao amin'ny ministera, nampiditra entana tao ary izay tsy nampiditra entana fa nanao asa ataontsika hoe manao réhabilitation sy manao anona amin'ny trano ireny dia tsy maintsy ho aloa ny volany. Ary za kosa dia eto miala tsiny fa tsy mampanantena hoe tsy maintsy ho voaloa amin'ny 100% satria le vola kely fa efa misy ampahany kely koa zany izay mbola ho azo koa amin'ity volana juin-tsika amin'ny taona 2014 ty an, fa izany hoe zany an tsy maintsy mba atao izay mba hahazahoan'ny tsirairay ny Tokony ho mba ho azony satria iaraha-mahalala fa reo anie za mba mi-comprendre an'ireo fournisseur reo e, vola miasa ange ny anjareo e, anatin'ny roa taona tsy ahazo vola nefa izy nanao ny asa, mampalahelo zany, za ta zao aza de malahelo fa saingy ino ma ro azo atao ino fa le vola hatramizao tsy tafavoaka, ohatran'ny zahay ministère ny PS mihitsy no milaza ny hoe tena ratsy fanahy na tena hoe tena hoe tsy mba miraharaha trosan'olona fa nefa zany a tsy hitanay ze azo atao satria finance no tompony teny farany. Amin'ny resaky vola zany ka amin'izao tsika miteny zao a efa eo an-dalana fa efa any amin'ny trésor ny taratasy rehetra ka tsy fantatro na ho rahoviana izy io no mety hivoaka na rahoviana no mety hivoaka fa zaho aloha manantena fa tokony ho ela intsony. Raha ohatra aloha raha tsy diso aho zany a, ny zavatra ny vola nangatahinay manko tany a teo amin'ny un milliard d'ariary, izay zany ny vola nangatahinay, fa tamin'ny farany teo ny finance nilaza hoe mety tsy ho tratra io un million io fa ny farany ambany angamba de hoe eo amin'ny cinq cent millions, cinq cent mille, cinq cent millions zany. 500 millions eo farany kely ny vola tokony ho avoakan'ny finance anie handoavana an'le trosa. Zay no teneniko teo hoe tsy tsy ampy tsy mampanantena hoe ho voaloa 100% ny ana fa mba samy mba mahazo tsikelikely daholo aloha le olona rehetra satria efa mahafantatra araka ny teniko hoe fa mijaly reo olona reo e. Mbola 2 ans tena tsy mahazo ana nefa vola ny miasa dia za aloha na de za de amin'ny toerandreo de tena mahita fa mafy am'izao fotoana am'izao crise misy antsika zao.